Tsy anjara sioka. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo. Ravaka Antsaniony. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika Iarinaivo. Mpanatontosa, tapa-porohana. Fa tsara ery izany takariva efa madivy hilentika masoandro ety amoron-dranomasina i Toliara ity izany ka. Eh, mifanohitra tanteraka amin'ny rivo sy ny rotony rehefa madiva maizina tahaka an'izao. Ny fitohanan'ny fiara, ny olona misomebiseby hamonjy fodiana sy ny sisa Tsy latsa-danja amin'izany koa ny mpanao ny asa ratsy an'izay efa miandriandry ny sendra alim-pody mba hanararaotana sy hanaovana ny kibony. Jereo anefa ity fitoniana entin'ny tsio-drivo-dranomasina eto. Tony dia tony ny ranomasina rehefa miha-vitsy koa ny indro eto fa efa mamonjy ny akaniny angamba ny tsirairay e. Fa za indray toa satriko hijanona eto ihany na ho tratry ny andro maraina eto aza. Eha letsy ry henika e. Mbola ho leo ihany lahy rehefa ela neny e. Oay marina? Fa ny masoko ve no mandroso sa Hum, tena tsy diso aho ka. Misy tovovavy iray mipetraka ry tsinjoko lavitra ry a. Ary izy irery fa tsy misy namana. Sady ety izy fa tsy mieritreritra an'izay hiala eo akory na dia efa milentika aza ny masoandro. Ary tsy mahatazana ny endriny mihitsy aho izany fa eny e, izy koa moa mibanjina ny ranomasina any foana. Tsy mba miherika aty mihitsy. Ndeha hanatonako eny ve e? Sady efa za sy izy irery ange izany sisa no eto e. Manao ahoana ianao mademoiselle? Afaka mba mipetraka eto akaikinao ve aho? Ary tsy mamaly ahy akory izy fa toa nataony tsara banjina fotsiny aho dia nahodiny nankany amin'ny ranomasina indray ny lohany. Aza matahotra ianao fa tsy olon-dratsy aho akory. Nahatsinjo anao irery aho avy ery alavitra ery fotsiny aho dia nanatona anao teto. Sady raha izao fahitako anao izao dia tsy mponina eto ianao e! Avy any lavitra any Toha koa angambany, raha ny fahitako ny volon-koditrao. Azafady ry tovolahy a! Ndany ianao mandeha fa tsy afaka miresaka aminao aho. Mandray kosa e! Tsy olon-dratsy ange hoa izaho hoy aho taminao teo e! Mba ho namanao eto fotsiny aho. Tsy mila namana aho tompoko fa misaotra. Raha sitrakao an, dia mandehana fa safidiko ny ho irery eto, tsy mila mpanelingelina aho. F'inona anefa ny antony e? Izany e! Sady tsy matahotra angaha ianao? Tsy maninona fa ndao ary ateriko ianao raha efa hody e! Jereo fa tsy misy olona ankoatra antsika sy ianao intsony ange eto e! Sady ity akanjo eny an-koditrao koa manify dia manify. Fa tsy mangatsiaka ve ianao e? Andraso, andraso fa omeko anao ity blouson-ko ity. Ao, ity aloha anao fa mangatsiaka ianao izany. Tena misaotra re tompoko o! Fa zao an! Miangavy anao aho, mba hajao ny safidiko. Eto no tiako honenana sy hijanonana dia avelao aho eto fa ndana zoro ny lalanao. Fa manan'olana angaha ianao? Tsy maninona fa afaka ny ho namanao ange za e! Afaka hifampizara olana ihany koa. Mandehana ianao, mandeha hoa a! Sa inona no tianao ataoko vao hiala eo ianao? Aa! Fa toa mitomany ianao. Dia noho ny fijanonako eto ve? Ka tsy ho vitako ange ny hamela anao irery eto ry tovovavy e! Mandehana ianao, mandeha hoa! Ety ianao, mbola tanora dia tanora ery. Dia raha sanatria sanatria misy mahazo anao aty dia mba ahoana hoy ny ray aman-dreninao ka? Ny tany ange izao efa tsy milamina e. Tsy misy idiranao izany fa fiainako hoa. Aleo ary handeha e. Dia miala tsiny raha nanome fahasorenana ho anao aho. Nefa na izany aza tadidio fa efa miha alina ny andro. Velomy. Oay, maraina sahady kay ny andro a! Tena torimaso izany alina izany a! Eny e, ara-dalàna ihany aloha raha ny lalana avy any Tana nandehanana taty e! Ary mba nanahoana izay ilay tovovavy hitako teny amoron-dranomasina omaly? Tena tezitra tamiko ery izy. Fa iza ary iny e? Dia inona ihany koa no mahatonga azy manao ohatran'ireny? Olona sarotra ampiana iny fa aleo any e! Malahelo mafy an'i Henika mihitsy aho izany ry Neny ka! Kaloina a! Hiasa anie no ataony any fa tsy inona akory e! Ary ho avinareo ihany koa izany fa tsy inona akory. Shii! Inona koa fa misy vehivavy mahafatifaty azy mihitsy angamba any ka! Sady jereo anie fa zara raha mba miantso anay mianaka sisa izy e! Kaloina a! Inona e? Zanako anie Henika e! Fantatro tsara iny. Rehefa variana amin'ny asa izy an, dia tena tsy tia helingelenina fa tena hoe miasa dia miasa. Zay. Aza alefa lavitra ny sain-dry fa raha ohatran'izany foana no ataon-dry an, dia ho simba ny tokantranonareo. Satria tsy ampy fifampitokisana. Izay hahatsaran'io zanakareo io izao no tokony himasoan-dry. Ntsa. Zanakao tokoa ve moa ka tsy ho arovanao foana e? Raha mba olona misaina zao izy tokony mba niantso ahy maraina atoandro hariva. Nefa zao zara raha miantso sisa alohan'ny hatory. Kaloina a! Alamino hoa ny saina. Sady tsy hoe fiarovako an-janako re fa fantatro tsara ny toetrany e! Za anie anaka no nitaiza an'iny nandritra ny 28 tena niainany izay e! Ka nahoana moa no tsy ho fantatro? Eish! Ary sao dia mba efa nifanarahanareo kosa aloha izao e! Aa, aleo izay mianaka hatory ka! Ho an'ireo ireo ny hany kelinao. Ndry kaky o! Tena tezitra mafy kaloina fa nakarapony mafy dia mafy ny varavarana. Ss! Tena mbola zaza saina mihitsy koa ity vadin'i Henika ity ka! Zao mihitsy ilay efa saika tsy nanekeriko ny fiangavian'i Henika hoe hipetraka aty amiko izy mianaka mandra-pahavitan'ny asany any Toliara. Humm ary sao dia mba tsy miantso azy mihitsy tokoa ary i Henika dia izay no maha kizitina azy iny e! Ah, aleo aloha antsoiko mihitsy izy dia ho teneniko ka. Tsy tenenina akory fa ho lazaiko fotsiny izy hoe mba antsoy matetika izy mianaka fa manjary malahelo. Aleo izay mihitsy no atao ka. Lasa izaho indray no hahita loza ato amin'ny farany. Eh sahady aho sy dia izy nefa vao herinandro mahery kely izay no vita. Hum. Aleo antsoina mihitsy ka. Allô? Henika? Tsy mahatoky ahy mihitsy angaha ny vadiko ka? Hita f'izany e! Aiza ve dia tsy mba miantso raha tsy efa hatory hanao bonne nuit anay mianaka. Izany ve dia mba rariny e? Ny asa ange no ataoko aty ry kalony e! Miala maraina ao an-trano dia alina vao miditra ny trano indray. Za io izao an, mba tsy miasa sabotsy hariva dia izay no mahatonga mba. Afaka miantso anao amin'izao ora izao. An-dalana andeha haka rivotra eny amoron-dranomasina mantsy aho izao. Manao fotoana amin'ny vehivavy? Aa! Tapahako aloha ity antso ity raha tsy misy atao afa-tsy mila vaniny amiko ianao ry Kalona a! Mba miezaka manambitamby sy manao an'izay rehetra ahatokisanao ahy anefa e! Hum! Tena teny marary foana ny avalinao a! Mazotoa aloha ianao dia toneo tsara ny fo e! Saino tsara ny zavatra tenenina dia mba mahatokisa ahy. Zay fa rahariva aho mamerina miantso anao. Ary mino aho fa tsy olona kizitina intsony ny resahako ao rahariva. Allô? Allô? Andray! Hay notapahany kay ilay antso. Shh! Tena lehilahy tsy vanona mihitsy izany Raoul. Fa inona ity mampiteny irery anao eo ambody finday eo anaka? Ny zazakely taitra efa ho ankon'ny ranomaso tsy renao akory. Za any an-tokotany no nandre azy, tsy misy mampangina dia naleoko niditra fa fa misy inona e? Shh! Ka manana adidy amin'io zaza io koa anie ianao ry Neny e! Zafikelinao io, zanaky ny lahatokanao. Ary omeo ahy aty izy rehefa tsy vitanao e! Fa ahoana ary izany fandraisanao resaka izany Kalina a? Tsy niteny aho hoe inona fa ny olanao no mahalasa ny saiko hoe maninona ianao? Shh! Aa! Omeo ahy aty ny zanako fa io no mampimenomenona anao eo e! Izy toetra izany razaza a! Oay e! Ty indray le tovovavy tamin'izaho le vao naika aty amoron-dranomasina voalohany iny. Hum. Ary efa eo foana izany ny toerana ahitako azy e. Dia iny raoby manify misarom-boninkazo iny foana no anaovany. Dia rehefa maizina sy manomboka mody tahaka an'izao ny olona izay vao maka ety izy. Dia izy ohatran'ny tsy mba mieritreritra ny hody mihitsy. Ndeha ho atonoko indray ve e? Aleo rangahy atonona ihany e. Manahoana ianao? Afaka mipetraka eto akaikinao amin'izay ve aho? Hum! Hay tonga indray ianao? Tazako eto foana ianao. Sady ianao irery foana dia izay no mahatonga hanatona anao. Ka safidiko mihitsy no irery eto. Sady io ranomasina io koa no mirakitra ny fiainako rehetra rehetra e. Izay ny antony. Azonao amin'izay angamba e? Dia mandehana amin'izay zoro ny lalanao. Andray kosa. Fa dia nahoana kosa re e? Raha azoko tsara ange izany dia manana olana ianao na alahelo tsy voakosoka e! Sa eny e, aza manahy fa afaka ho namanao ihany aho. Hanampy anao amin'izay azoko atao ange aho e! Sady na ny fitantaranao amiko an'izany fotsiny aza ange dia efa manamaivana ny olanao e! Lazao re e! Sady tsika ange ka mba samy avy any Iarivo ihany e! Aza manonontonona an'izany anaran-toerana izany amiko ianao ry tovolahy a! Halako tena halako, ary toerana nahitako ny ngidim-pahoriana indrindra raha izany toerana lazainao amiko izany. Humm, raha azoko tsara ange izany dia nanana olana avy any Iarivo avy any ity tovovavy ity e! Jereo fa tena nisafoaka ery izy vao nahare an'ilay anarana toerana fotsiny. Azafady re e! Miala tsiny fa tsy fantatro fa i Henika aloha no anarako e! Mpiavy aho no eto araka ny efa fantatrao. Miasa moa izany no tena anton-diako eto e! Humm, tsara izany. Volana kosa no anarako. Izaho kosa efa nanorim-ponenana aty mihitsy. Izay ihany aloha ny azoko ambara aminao ry Henika a. Efa manomboka mihariva koa ny andro fa mandehana fa sao dia tratra alina aty ianao. Eto foana ihany no ahitana ahy rehefa hariva ohatran'izao. Veloma dia mandra-pihaona indray. Ianao izany tsy mbola hody e? Dia tsy matahotra ny irery eto ve ianao ry Volana? Ndao fa ateriko ange ianao e! Dry. Tsy miteny intsony izy fa ny fitopatopan'ny ranomasina fotsiny sisa no ataony tsara banjina. Volana, mandre avy ianao? Fa tsy mahalala teny gasy ve ianao e? Mandehana hoa! Veloma ary Volana e! Tena tezitra be izy marina a! F'inona koa ary no nahazo azy tampoka teo e? Sanatria ohatran'ny olona marary saina ireny. Fa tezitra tampoka tsy amin'antony. Oay marina! Hay ve ka efa amin'ny 9 alina izao e! Fa tamin'ny firy aho izany ilay niala teny amoron-dranomasina teo iny? Humm! Fa tena mba mahatsikaiky ahy ilay tovovavy teo iny ka! Tsy mba mahalala matahotra anefa ny andro efa miha alina. Tsy mihevitra ny hody akory izy fa dia eny amoron-dranomasina eny foana. Amin'izay indray kizitina tampoka tsy amin'antony izany. Inona koa nefa moa no manosika hanantona azy eo foana e? Asa? Noho ilay hoe izy irery sy lasa saina lavitra eo angamba? Oay marina! Ary variana teto fotsiny aho dia adinoko indray no niantso an'i Kaloina. Loza! Aleo aloha tonga dia antsoina fa sao mba mbola tsy matory. Aza hitako. La personne que vous essayez de joindre n'est pas disponible. Veuillez laisser votre message après le bip. Tena efa mamono finday izy marina. Vao maika zao iny ho tezitra be amiko. Dia inona moa izany f'efa mamaha olana indray izany rahampitso maraina e. Za koa variana tamin'ilay volana iny teo. Na ny sakafo aza ity tsy mbola nisy tokotaniny akory. Sa aleo angamba tonga dia matory ka. Ah, tena aleo ary Neny ah, tsy vitako intsony ny ataon-janakao. Efa tena manomboka tsy miraharaha anay mianaka intsony mihitsy izy e. Fa inona indray ny olanareo e, an? Ka nilaza hiantso izy tamin'ny alina nefa inona akory izao ny antso teo? Ngamba mbola variana nianoka hasambarana teo anilan'ilay vadiny vaovao izy dia adinony izay ry Neny a! Izay indray ianao ry Kaloina a! Rehefa tsy mifanaraka kely amin'ny lohanao izany dia mandefa saina lavitra tahaka izany foana ianao? Shh! Tony koa mba antenain-kanirina ka vao mainka mampivandravandra. Rehefa tsy tia ahy koa ianao dia atery mody amin'ny ray aman-dreniko aho dia vadio any ny zanakao lahy. Tena nataoko ihany kosa ny tsy hangina taminao ry Kaloina fa efa tena mihoatry ny fefy ny zavatra avoakan'ny vavanao an! Ka ataovy izay ataonao ary e! Hita fa efa manitsaka hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia ny zanakao ka mbola arovanao eo ihany. Tena mbola tsy zakan'ny atidoha kelinao mihitsy angamba ilay manambady e! Marina e! Hay ka mbola izany ihany ny vavanao? Ho hitanao kely. Hum. Tena nahazo vady mihitsy marina ny zanako nahazo an'ilay kala maivan-doha iny an! Fa ny tapiny inona koa ary ny mason-dry Henika? Azo nody mihitsy angamba. Amin'izay vao niaraka kely telo volana dia dia hoe ataony ny raharaha fa bevoka. Izao ny vokany. Taiza ny toetran'ny voary? Tovovavy kely tsotra fiainana no sady maontina. Sady amin'izay Efa niaraka tamin'i Henika nandritry ny enin-taona be izao. Dia nahita an'ikala vavy ity dia nariana ilay zanak'olona. Eh! Raha mba iny mantsy izao ny finatiko an! Tsy ohatr'izao ny fiainako tato. Mifona akia ah! Tena reraka loatra akia aho dia izay no naharesy tory ahy dia tsy nahavoantsa anareo mianaka kely intsony aho. Na ny sakafo aza ange ry Malala tsy nohaniko omaly e! Aha! Fa tsy hoe voky fitiavana tany dia adino hatramin'ny sakafo? Kaloina ah! Ianao ity moa izany dia tsy mahatoky ahy mihitsy ve e? Tadidio ange ry Malala fa. Tsy ho vanona mihitsy ny tokantranontsika raha Tsy misy ny fifampitokisana e! Leo aho ry Henika a! Tsy reniny, tsy zanany fa manalika daholo! Manalika? Fa, fa misy olana angaha ianao sy Neny? Mijaly ahy ry Henika anaovan-dreninao ahy a! Na ny hanina hohaninay mianaka aza arahany latsa! Ny esoeso teny manginy fotsiny! Izany anie no mahatonga ahy mba hitady anao hiantso ahy e! Dia azo fampitondra avy aminao aho fa efa tena marary loatra ny ataon'i Neny ahy isan'andro. Hatramin'ny zanatsika aza ato mijaly mihitsy. Inona tsara hoe ry Kalony izany lazainao izany e? Fa za ange mandefa vola ho anao foana e! Ka nahoana no andatsany anao hatramin'ny sakafo? Sa tsy manome azy vola tokony ho sakafo ho azy kosa ianao? Fa zazakely ve ny fiheveranao azy tsy hanome vola azy e? Ha! Mijaly ary henika a! Hum! Aa! Ok izay ry Kaloina a! Ao fa ataoko mahalala tsara ny anarako iny androany! Zany an! Dia aza manahy fa tia anareo mianaka foana aho na aty an-tany lavitra aty aza. Zay fa hiomana hiasa koa aloha an! Bisous dia mandefera fa hitady vahaolana aho. Zany an! Allô? Henika? Elaela mihitsy vao mba miantso an'i Neny an! Fa zao e, rehefa tonga any an-trano aho mamerina miantso anao fa mbola ety an-dalana ahako. Avy any an-tsena mantsy aho io zao. Zao aho no mila miresaka aminao ry Neniko any an-trano ahoana? An? Allô? Fa henika ve zany e? Fa heverinao ho iza ndray e? Ka tsy azoko fa toa ohatry ny masiaka be sy tezitra amiko be ange ianao izany ry Henika e! Fa misy inona? Aza mody fanina eo ianao ry Neny a! Raha ny hatezerako aminao no ampariko dia dia izao ihany aho dia efa tonga any. Izao ry Neny a! Tsy tranonao irery akory aho. Dada no nanao ohatran'io, noho izany dia misy anjarako ao ka rariny raha hipetraka ao ny vady aman-janako. Rehefa tsy zakanao ny fisiany dia ianao no miala fa tsy ry zareo a! Aza atao maheno fanindroany intsony ny fampijaliana ataonao amin'izy mianaka a! Mampitandrina ahy izay ry Neny a! Tsy mahazanako lahatokana ahy ny fikasihanao na dia singam-bolo iray monja aza an'ireny vady aman-janako ireny. Veloma ianao! A! Allô? Allô? Tena tapaka kay. Andray. Fa dia loza inona reto lazainao ry Henika e? Fa za moa naninona an'i Kaloina mianaka? Tena nampidino izany izay sy Henika. Tena zaza ratsy taiza mihitsy. Tena aleoko mihitsy aloha naka rivotra kely aty fa mijanoko any ny asako ka. Tena marary ihany ny lohako mandinika ny zavatra ataon'ny eny ambaliko. Tena reny tsy vanona mihitsy. Hum. Ary mba sambako indray tsy nahita ny volana nipetraka tety androany e. Sady tsy ahoako koa izy na eo na tsy eo e. Toa nampitrotraka ny fahasorenako koa iny raha mbola hiresaka amiko miaraka amin'ny fahakizitina na tsy ronono tsy ventiny eo rehefa mihetsika izay ilay devoly. Toetra iraisan'ny vehivavy mihitsy tokoa izany e. Efa ela angaha ianao no teto? Ah, tsy. Ah, mandaitra koa ianao ry volana. Marina tsy hanao an'izay hahatapaka ny lalan-drako ianao ity? Fa avy aiza ny lalanao? Tsy aleontsika mifindra ery amin'ny toerana mahazatra? Salama tsara ve aloha Henika e? Eh, salama tsara ka. Ianao koa inoako fa toy izany? Hmm. Tsy namaly izy marina fa toa nisento fotsiny. Feno alahelo mamaritra ny endriny iray manontolo. Dia manganohano ny masony. Tsy miteny izy fa ataony tsara banjina fotsiny. Volana, raha tianao dia ho namanao aho. Mahaontsa loatra ny mahita ny endrikao malahelo ohatran'izao. Azonao izarana izay manahirana anao fa vonona hihaino anao ange aho. Henika, malahelo ny zanako aho. Ny zanako tiako. Ilay fahatsiarovana lehibe indrindra nananako saingy indrisy. Fa aiza ny zanakao ry Volana? Hazavao tsara ange e! Vonona hihaino an'ahy ianao? Eny e! Mihaino izay ihany tokoa sisa ny azonao anampiana fa raha ny ankoatran'izay dia tsy misy intsony ry Henika. Aza miteny an'izany hoa ianao! Lazao fa tsy misy olana tsy misy vahaolana izany akia. Fa sao dia ohatran'ny hoe hiala eto aloha tsika e! Tsy maninona fa ndao any amin'ny restaurant tsika. Tsia ry Henika. Eto ihany no mety amiko raha vonona hihaino ahy ianao. Eny indray ary e, mihaino anao aho. Avy any ambanivohitr'i Sambaina any no tena fiaviako ry Henika. Asa na mba efa hitanao ihany iny toerana iny? Amin'ny lalam-pirenena fahafito iny no misy an'azy. Nanao fianarana tany Antananarivo ary nifindra nonina tany. Tena nianatra aho mba tsy handiso fanantenana an'ireo ray aman-dreniko. Ary tena nahay sy afaka tamin'ny fanadinana izay nataoko foana ihany koa. Rehefa ela nonina tany dia nisy tovolahy izay nifankatia tamiko ary nilokaloka fa hampiakatra ho vady mihitsy. Tena tiako izay olona izay ry Henika. Hum. Ah, dia tohizo aloha ny fitantaranao e. Na izany aza mitohy ihany aloha fa eh, sao sanatria ka harary eo nge ianao e. Oay, fa mifiry aloha izao e. Sao dia efa tokony hody ianao ry Henika? Efa alina be nge izao e. Sady efa hiakatra be koa izao io ranomasina io avy eo. Ka le resaka aza mbola tsy vita hatramin'ny farany akory e. Eh, tsy aleo tohizana aloha? Tena liana be amin'ilay tantaranao ary Volana, sady aza manahy fa ateriko ianao raha vao matahotra e. Za tsy matahotra ka. Sady akaiky kely eto anie ny tranonay e. Fa ianao no sao alina loatra aty ka tsy mety. Ny tany rahateo efa tsy milamina. Aa, aleo re fa rahampitso indray tohizana. Eny indray ary e. Fa raha mety dia aleo maraina isika mba maka ety e. Sady izaho io koa mantsy tsy miasa fa misy olana kely ny fianakaviako dia lasa sahiran-tsaina be amin'izany aho. Dia naleoko mihitsy aloha naka congé. Tena tsy afaka ry Henika raha maraina. Mbola be zavatra atao be aho ka aleo angamba hariva ohatran'izao ihany raha mety aminao. Eny indray ary e! Ka ndao ateriko ary ianao e! F'ianao ve tsy mahalala teny gasy hoe akaiky kely eto ihany aho no mipetraka e! Veloma ianao dia mandàna zory ny lalanao. Zay indray fa mihetsika ity. Tena mety efa misy voa kely mihitsy angamba ny sain'izy ity ka. Eny e! Ara-dalàna izany satria mety efa tena henjana ny olana manjo azy ka mety efa saika nitarika tamin'ny fahaverezan-tsaina mihitsy aza. Fa inona ihany no mbola hijanonanao eo ry Henika? Aa, ialao ny volana. Rahampitso a! Tena zany izy marina raha tsy ireny ohatry ny hamono ireny mihitsy. Ary tato ho ato izay tena tsy niteny intsony mihitsy neny a! Na alikaiky ohatry ny inona aza dia tsy mahasahy mamaly ahy intsony. Ese! Mbola ho aiza anefa izany e? Nomeny henika ny sahaza azy tany mihitsy angamba ko! Ze enao nianatra hifehy ato? Ny reniko nahitako masoandro aza mbola sahako valiana ko ze enao mbola rafozana? Mba hitaraina amin'ny ataon-janany aho dia za indray no mahazo loza. Aleo moa hanao ahy eo fa dia apetrako aminazy eo ity zaza ity dia iny ihany lasa. Aleo. Aleo hanao izay fahaizany eo amin'izay. Ndao moko. Tsy mahalala an'i Kalona angaha? Ary aiza moa izy teo? Neny a! Neny ô! Ô Ramatoa Sahondra a! Aha! Miantso ahy angaha ianao? Fa iza indray miantso anao eo e? Sa matotoa? Reto, reto misy lambanay mianaka maloto dia mba sasao miaraka amin'ny anao efa milona ao anaty bassin ireo. Dia hivoaka mantsy aho io e! Dia mba avelako aminao eo koa tendry kely a! Ary isao sakafo atoandro aho a! Eny anaka a! Aza mijanona ela loatra any fa sao mitomany ato tendry kely ka tsy ho hitako izay hanaovana azy a! Ha! Izay hanambitamby zaza koa ka tsy ho hay! Ramatoa ato bavy io ianao ko tsy hay hampangina zaza mitomany. Lasa fa tsy. Tezao tsara io zanakao io. Andray re ry lanitra o! Fa dia ohatran'ny ahoana loatra ny fomba nitaizana an'iny zaza iny tany amin'ny nisy azy tany e? Tsy mahamenatra azy akory ny manandevo ahy ato fa toy ny mpiasany. Henika koa moa iny efa voky ny lainga sy ny fandemena saina ataony dia tsy mihaino ahy akory. Na mba miantso aza izy, tapahany avy hatrany aho. Tsy te hiady amin-janako aho ka izany indrindra no tsy hamaliako azy intsony. Amin'izay lainga lazain'i Koloina amiko. Haiko mantsy fa tsy maintsy feo hafa indray no tonga any any amin'ny henika any raha vao tsy manaraka an'izay lazainy aho. Aleo aloha hanomboka amin'ny asa fa tsy ho vita eto ireto sasalambo ireto ka. Eto aloha mipetraka ny zanako bebe a! Andraso fa angalako kilalao anao dia angalako goûter koa a! Hendry tsara fa mama mbola tsy eo a! Izany a! Ary mbola tsy ety vola an'izany a! Fa za ty ohatran'ny tsy te hiresaka amin'izany indray fa lasa halako izany izy amin'ity kizitina fahatany ity e! Indrindra moa fa le rehefa mifanao veloma iny. Zao izay olona mbola tsy nifandray be taminy akory dia sahy ny hanaovany toetra tahaka an'izany. Ary maninona moa raha mandeha mody fa tsy miresaka aminy intsony e? Izay olany any dia olany izany fa tsy raharahako rangahy. Aleo hiala dia mbola tsy tonga izy ka. Ary andeha ho aiza ianao izany ry Henika? Miala tsiny aloha fa somary tara kely aho e. Aa, volana, fa, fa taiza ianao to. Tara folo minitra fotsiny nge aho e. Efa saika andeha hody nga ianao? Fa amin'ny dimy mahery folo ange izao ry Henika e. Azafady re a. Ary mipetraha moa e. Nga tsy liana amin'ny tohin'ilay tantara indray Henika ka. Aa ka. Tsy misy an'izany re fa ento ary ny resakao e. Dia araka ilay resatsika farany iny ho'a dia nisy tovolahy nifankatia tamiko izay e. Asa tadidinao tsara iny e? Ie, tsaroako tsara re fa tohizo a. Resatsika vao omaly kosa aza ve dia ho adinoko sahady hoy ianao e. Tia azy fatratra ry Henika. Nanaiky an'izay rehetrarehetra nolazainy tamiko. Ary niaraka efa aman-taona maromaro mihitsy ange izay e! Rehefa nandeha nefa ny fotoana dia nahita tovovavy hafa izy. Hadinony ary henika nisoloin'olon-kafa sy ny fitiavako mandry. Aa, ok aloha izay ry volana a! Aza mitomany ohatran'izao ianao. Andraso, ity misy mouchoir dia fafao ny ranomasonao. Ary aoka moa izay e! Misaotra. Fa ny tena loza hoy ianao? Tsy navelan'ilay tovovavy nifandray tamiko intsony izy. Na mivantana izany na amin'ny finday sy ny sisa. Nanaiky koa moa izy satria tiany loatra angamba ilay olona vaovao niaraka taminy e. Eny e, tsy omeko tsiny koa izy ireny ka. Tovovavy tsara bika sy tsara tarehy an'Antananarivo kosa ve moa ho atakalony azy eto ambanivohitra kely ity? Oka moa izay ry volana. Dia Izay izany no tena mahatonga anao mamoy fo tahaka an'izao? Nefa na izany aza tsy tokony hanao ohatran'izao nge ianao e! Tovovavy manana hatsarana ianao ka tsy tokony ho faty ankazo tokana tahaka an'izany. Hoy ianao? Mbola misy tohiny anie ilay tantara e! Izany ve? Hay e! Andraso fa hividy zavatra mafana ho antsika eto aho za dia tohizana indray ny fitantaranao avy eo e! Tena mangatsiaka be mantsy eto. Izay fotsiny ange aho dia tonga e! Ao, andrasa dia mazotoa volana. Hany fa mbola mafana tsara io izao. Mazotoa ihany ka. Tena tsy inona fa misaotra anao. Re, fa nahoana kosa ka? Aza mihafahafa re fa raiso toy ny namanao akaiky aho. Ah, tena tsy mety fa misaotra re ka. Aleo fa hotohizako ny fitantarana dia sady mazotoa ihany ianao. Tsy nisy nandeha tamin'ny laoniny intsony ny fianarako ry Henika. Tsy misy zavatra miditra ny lohako intsony ny lesona atao rehetra na dia rehefa teo am-pamaranana ny fianarako aza. Ary ny tena tsy nampoiziko anie dia bevoka ry Henika e. Bevoka tamin'ilay tovolahy olon-tiako taloha io aho. Maninona tsara hoe ry Izany Vola? ry Henika. Dia ahoana ny ataonao anefa e? Nareo fa tsy afaka nifandray intsony? Inona moa ny azoko natao teo hoy ianao e? Efa voafehin'ny olon-tiana izy fa tsy afaka mifandray amiko. Niady teo ny saiko, toa efa saika namoy fo mihitsy aza aho. Ahoana hozy ny ray aman-dreniko raha fantany fa bevoka aho? Ahoana raha fantany fa nandiso fanantenana azy ireo aho? Izy ireo izay efa Tena nifofo volo anao izay hahatafitana dia olona sahirana aza. Izany rehetra rehetra izany ange efa maofaho tao an-dohako daholo ry Henika e! Tena mahaontsa loatra ity tovovavy ity ka. Dia ahoana ihany no nataonao tamin'ny farany ry Volana? Tena tsy sahy nifanatri-tava tamin'i Dada sy Neny intsony aho ry Henika. Tsy tiako ho ory ny ray aman-dreniko noho ny amin'ny hadalako. Mbola nisy ambim-bola kely izay koa mantsy ny vatsy tao amiko. Nanapa-kevitra ny hiala an'Antananarivo sy ny sotasotany aho ry Henika. An? Izany hoe lasa nody tany Sambaina izany ianao? Niverina nankany amin'ireo ray aman-dreninao? Tsia ka! Araka ny efa noteneniko anao dia tsy te hifanatri-tava amin'i Dada sy Neny izany intsony aho. Toliara. Izay no nibahana tao an-tsaiko. Nifoha maraina be mangiran-dratsy mihitsy aho hihazo an'i Toliara. Aty mantsy no toerana hitako fa tena lavitra ry Henika. Fa misy fianakavianareo izany aty e? Tsy misy ka. Nandeha fotsiny aho fa tsy misy hoe ho aiza. Tsy misy fianakaviana izany aty. Tonga soamatsara taty aho. Tsy nisy zava-pantatro. Tsy nisy hoe ho aiza. Ny vola kely tao amiko efa lany frais daholo. Ny tena anefa bevoka. Mafy anie izany ry Henika e. Tamin'izay dia teto mihitsy aho no nipetraka. Tsy nahita aleha fa teto amin'ity toerana misy antsika sy ianao ity. Ny hanoanana amin'io efa manginy fotsiny. Nisy tovolahy izay nefa nahatsikaritra ny fijanonako teto foana na andro na alina efa telo andro dia tsy naharitra fa nanatona ahy. Izy no nanampy ahy ry Henika. Nampiantrano, nanome sakafo sy ny sisa. Tsara kosa izany ko. Dia ianao izany tsy niantso ny ray aman-dreninao mihitsy nandritra an'izay fotoana izay e? Tsia ry Henika. Ary hatramin'izao ora iresahako aminao izao dia tsy mbola fantany hoe aiza aho. Tsy fantany. Efa telo taona angamba izay e. Randray kosa e! Tsy mety ange izany zavatra ataonao izany ry Volana e! Sahiran-tsaina zareo hoe aiza ianao? Sao dia mba tokony. Tsia ry Henika a! Tsy hanao an'izany aho na oviana na oviana. Sady aa, aleo ianao mody amin'izay fa efa misivy latsaka f'efa ange izao e! Rahampitso raha mbola mazoto ny heno ny tohiny indray ianao. Oay, tena efa alina tokoa. Veloma ry Volana e! Rahampitso. Tsy namaly intsony izy fa manao fijery masiaka dia masiaka amiko ery. Ry lanitro ô! Eh, ity izy fa ohatran'ireny anaikitra ireny mihitsy. Aa, aleo andeha hiala eto haingana ka. Sao hamono eto ity. Tena efa tsy rariny intsony koa izao ataon'i Kalony izao ka. Maraina vao mifoha ve miala eto amin'ny sivy ora alina mbola tsy mahalala miditra an-trano ihany. Tendry kely ity efa mila ho toran'ny tomany amin'ny alahelo an-dreniny. Tsy mety misakafo, tsy mety milalao. Aa! Andraso antsoiko amin'ny finday fa efa sangy mihoatra ny loha kosa izao ataony izao ka. Allô? Kaloina? Fa aiza ihany ianao e? Ny zazakely. Fa taiza ianao ry Kaloina? Ary fiaran'iza iny lasa avy nanatitra anao teto iny? Aha! Efa lasa polisy koa angaha Ramatoa Sahondra? Ho inona ao nefa izay nalehako e! Ary may fa za mibahana ny lalako eo. Kaloina a! Manan-janaka mbola vao herintaona latsaka anie ianao e! Soa adinonao ary izany? Ary fa nataonao inona tato ity zanako mila ho fatin'ny ranomaso ity? Humm, tsy nanao inona azy aho akory fa malahelo loatra anao izy an! Efa mba niezaka nanambitamby azy aho sy nanome sakafo ihany fa tena tsy mety izy e! Tamin'ny atoandro izy tsy tsy nanin tsy naninona mihitsy fa izao hariva izao vao tena tsy mety intsony mihitsy e! Humm, dia heverinao fa hino an'izany koa mantsy aho an! Valio fotsiny ny fanontaniako e! Nataonao inona tato ry zanako? Tsarovy tsara ramatoa ity fa zafikelinao io a! Manana adidy amin'io ianao. Sady ny zanakao lahy efa tsy eo mitaiza azy dia ianao izany no tokony hanonitra an'izany. Asa mbola hazavaina koa e! Kaloina a! Tsy mandà ny andraikitra ataoko amin-jafikeliko aho fa ianao kosa amin'ny maha reny anao a! dia tokony mba hisaina hoe manan-janaka aho. Raha alipody tahaka izao kosa ve ianao tsy rariny zaza raha hitomany amin'ny tsy fahitana anao? Hay! Nefa dia sokafy tsara ny sofinao ramatoa ity a! Fa manomboka androany dia toa izao foana ny fiainana ato. Ianao no mitaiza an-janako sy manao raharaha ato fa za ohatran'izao vao miditry ny trano isan'andro. Mazava! Fa fa ho aiza ianao ry Kaloina? Za anie anaka efa mihaosa e! Tsy ianao ny handidy ahy amin'izay tiako e! Ary izao an! Tandremo sao hilaza an'izany amin'i Henika fa tapahako ny tendanao a! Vehivavy lehibe manana ny fiainako aho, izay tsy idiranao ary tsy idiran'iza n'iza. Eny e, tsy hamaly anao intsony aho fa saino hiandry Kaloina a! Tsy nandray anao ho toy ny vinanto aho fa toy ny naterako no nandraisako anao hatramin'izay. Ianao no asa loatra re inona ny antony ankahalanao ahy sy abedianao anay sy Henika e? Nandray ahy ohatry ny nateraka? Tsy ilaiko izany ramatoa ty a! Manana ny ray aman-dreniko aho. Ary averiko aminao farany an! Izay zavatra asaiko ataonao dia tsy maintsy ataonao. Dia na hilaza amin'i Henika koa aza ianao aza manantena ny hahazo ny rariny e! Tsy ho atakan'ny ahy izany ianao. Sady ianao rahateo tsy azony vadiana. Ary omeo ny sakafoko fa tsy maika hatory aho. Ary efa mba nampandroinao moa izany io zaza io? Salama tsara ny vady aman-janako ao. Salama tsara fa malahelo anao e. Aza malahelo hoa. Enim-bolana ange sisa dia vita ny asa. Eny re ry Henika a! Mazotoa ary aloha ianao dia bonne journée e! Dia bisous! Fa mbola hanao zavatra angaha ianao no tao maika be? Ie, ka eto am-panasana lambanay telo mianaka mihitsy aho io no miantso ianao ko. Fa angaha ianao no ampanasan'i Neny ny lambany ry Kalota? Ka inona moa ny olana amin'izany lesy a! Zanany ne aho e! Sady mba reraka koa izy dia mba ataoko e! Eny e, fa na izany aza dia tsy manao reraka loatra ianao a! Mazotoa ary ianao dia bisous amin'ny zanatsika ao e! Esy! Raha tsy paiso ako hitanao hanasany lamban-dreninao. Za aza io efa an-dalana hanao fiainana ko. Esy ry henika e! Heveriko fa tsy te hihaona amiko intsony ne ianao ry Henika e! Efa tsy nanantena ny fahatongavana taty intsony mihitsy aho za. Tena sahirana be amin'ny asako akia aho. Izay no antony fa tsy hoe tsy te hiresaka aminao aho akory. Za aza liana amin'ny tantaranao ko. Eny ary ko. Hum. Ka efa vonona hihaino indray izany ianao? Hihaino ry volana. Dia ohatran'izao indray ny tohiny ry Henika. Tao amin'io tovolahy io aho no nipetraka. Nipetra-drery koa moa izy e. Zo izay no anarany. Niasa teto Toliara koa izy fa avy any Fianarantsoa no tena fiaviany. Ela ny ela dia lasa nifandray am-po izay. Ary nifankatia mihitsy aza izay Zo. Efa fantany rahateo ny tantarako. Niangavy ahy foana ary izy tao anatin'izay fotoana izay mba handehananay any amin'ny ray aman-dreniko fa mbola tsy sahy foana ry Henika. Fito volana ny kiboko tamin'izany. Tsy maninona hoy izy fa atao ohatry ny hoe zanako ny ao an-kibonao. Ary hangataka anao any aho. Tsy nanaiky hatramin'ny farany nefa satria menatra ny tenako aho. Nanaja ny safidiko ihany izy nony avy eo. Dia tena hoe tia anao tokoa ve izy ry Volana sa hoe fitsirana fotsiny ihany? Tena tia ahy izy ry Henika a! Ary tena feno ny fahasambarako teo anilany. Hadinoko tanteraka ny fisian'ilay olona nandratra anà. Fa iza tokoa moa no anaran'izany olona nandratra ny fony izany e? Tsy te hanonona ny anaran'izany olona izany intsony aho ry Henika. Olona tsy vanona izany amiko. Nandeha ny fotoana dia efa teraka lahy kely aho. Anjara ny anaran'ny safidiako mba hitsalorany. Tsy nandao an'izany safidiko izany koa moa Zo. Mpandeha ety amoron-dranomasina foana izay telo mianaka rehefa alahady harivariva. Mizangy ranomasina, mampilalao ny zanakay sy ny sisa. Tena feno hasambarana ny fiainanay na dia zeran'ny alaheloko amin'ny ray aman-dreniko ihany aza izany indraindray. Tena tia anareo mianaka tokoa Zo raha azoko tsara ny fitantaranao ry Volana. Dia aiza izany izy mianaka rehefa Mankaty ohatran'izao ianao? Sady tsy mba sarotiny ve izy aminao mandeha irery aty tahaka an'izao foana? Sady indrindra amin'ny firy alina vao mody ao an-trano? Sa tsotra loatra tokoa angamba izy? Hum, miangatra ianao ry Henika. Indray alahady izay izahay telo mianaka nandeha tety. Efa nianatra nandeha ny zanakay tamin'izany fotoana izany. Somary variana kely izay roa. Inona hoy ianao fa mifoha an'io ranomasina io ny zanako ry Henika? Ah, maninona tsara hoe ry Volana? Izany e. Eh, dia ahoana? Ahoana no nataonareo? Tratra tampoka izaho tsy nahita azy teo akaikinay intsony no nitsambiki nandeha hitady sy hanavotra ny zanakay tany anaty rano. Ny andro koa efa nanomboka maizina be tamin'izany. Nisomebiseby ny olona, ny sasany niantso mpamonjy voina, ny sasany namelombelona azy toran-dranomaso tety amin'ny tora-pasika. Dia ahoana ry Volana? Avotra ve izy mianaka? Volana? Indrisy ry Henika, afaka ora roa taty aoriana dia iny fa efa ny vatana mangatsiakan'i Zo sisa no hitan'ny mpamonjy voina. Maty ilay malalako ry Henika. Maty ho an'ny zanakay. Andray ry volana. Aoka izay moa akia. Aza mitomany be tahaka an'izao dia ilay zaza manao ahoana? Tsy hita intsony ny zanako hatramin'izao ora iresahantsika izao anie ry Henika e. Atelin'io ranomasinao io izy ary tsy hita intsony ny fatiny. Efa ho herinandro nikarohana azy tao fa tena tsy hita. Tena mafy, tena mafy loatra ny anjara ziokako ry Henika. Volana andray akia. Volana. Ndry toa malahelo azy fatratra aho zany ka. Mafy loatra ny zioga nentiny. Ny raim-pimaso monja no namoizany zanany sy ny sakaizany. Aa! Hanampy azy aho rangaha. Aza manary volana fa tsy avelako hiady irery izany ianao a! Hiezaka handresy lahatra azy aho mba hiverenany any amin'ny ray aman-dreniny. Ary hitako moa ny ohatran'ny somary voa kely izany ny sainy ka tena mafy loatra kay ny zavatra nozakainy a! Ah! Tena ohatry ny hoe mihaino tantara amin'ny onjam-peo aho, mihaino ny tantaram-piainany. Tena tsy mampino hoe toy izany ny zava-misy. Oay, misy miantso ahy. Allô? Eny tompoko. Zana anefa ahoana? Aty Toliara ka. Hum. Fa marary mafy ahoana? Reraka loatra? Aa, andraso vetivety ary aloha fa hiantso ny vadiko aho amin'izany vaovao izany e. Izy mantsy no any. Misaotra indrindra tompoko ô. Fa ahoana koa ary izany e? Torana teny an-dalana hono neny tamin'izy avy niantsena. Sady amin'izay indray nitondra zaza. Harerahana diso tafahoatra no mahazo azy hoy ny mpitsabo niantso ahy teo. Ohatry ny hafahafa ange izany fandehan-javatra izany e! Fa aiza izany Kalona? Maninona neny no sady miantsena no mitondra zaza? Olona tsara sitrapo no mba nandray an'ilay zaza tamin'izany torana izany. Humm. Aleo aloha antsoiko mihitsy Kalona fa tsy mety izany ka. Humm. Mba zava-doza koa izany nahazo an-dRasaondry izany a! Za indray no nataony henika ohatry ny volom-borona ve rangahy? Shh! Iny koa moa tsy maty any amin'izay fa mahabe problème fotsiny ao ko. Hum! Nefa raha maty iny dia iza indray no hitaiza ny zafikeliny sy hanao raharaha eo ka? Esy e! Ny saina koa mila alefa lavitra ihany an! Hum! Aleo aloha hamonjy azy any amin'ny hopitaly fa tsy. Manahoana neny tsy salama izany? Fa dia naninona loatra ry Neny a! Tena saika nijanona ny foko niantso ahy henika hoe marary aty amin'ny hopitaly ianao. Efa tsy dia maninona intsony aho anaka. Ary toa tsara fanahy be kaloha iny izany. Izaho kosa natahotra fa noho ny fanampotoana ataony amiko ato no nahatonga ahy ho narary. Ary ao aloha ampiakarina kely ny ondanao ry Neny fa ohatry ny iva loatra anie izy izany e! Ary sao dia noana ianao? Mbola tsy noana fa misaotra kaloina. Ary aiza ny zazakely? Aza alefa lavitra ny saina fa efa ho ivelany ao izy ry Neny a! Olona tsara sitrapo no naka azy teny aminao hono tamin'ny ianao torana. Mbola mitaiza azy ao ivelany ao aza anie ilay olona hatramin'izao e! Soa ihany fa tsy naninona izy fa raha tsy izany angamba dia asa izay nanjo ahy. Hay, Neny koa izany! Fa inona aloha no tena nahazo anao e? Sa niakatra indray ny tosi-drà? Aretim-po no tena mahazo ahy hoy ny dokotera. Miampy harerahana diso tafahoatra ihany koa. Ny tenako rahateo efa tena marefo sy mihaosa ka tokony tsy hanao zavatra mafy be intsony. Hum! Dia mihevitra ve ianao fa hampiova ny zavatra ataoko aminao izany? Azafady! Iza no hanao ny raharahanao sy hitaiza ny zanakao raha tsy hanao intsony ianao ka? Hum! Aleo moa sitrana eo ko! Mitohy ny lalao. Eh, efa ho iray volana izay nivoahako teny amin'ny hopitaly fa tsy mety mbola salama tsara aho hatramin'izao. Tena tsapako kely ny heriko. Tsapako mahay miaina isan'andro koa ny aiko. Vao mivoaka herinandro avy eny amin'ny hopitaly koa moa aho dia efa mitohy indray ny tsindry hazo lena ataon'ny vinantoko ahy. Lasa izy ny maraina vao mifoha ary tsy miverina eto raha tsy alina hatory. Tsy maintsy izaho no misahana ny raharaha rehetra, hatramin'ny fitaizana ny zaza toy ny mahazatra ihany. Toa mba olona mendrika sy malefaka ery izy ilay teny amin'ny hopitaly ireny fa vao tonga taty an-trano dia efa mitondra iny toetram-biby ananany. Tsy te hifamaly aminy aho satria manahy fa sao ho zavatra hafa indray no lazainy any amin'ny henika any. Henika lalahy tokany aiko. Tsy mahatsiaro ahy akory izy na dia indray maraina aza hatramin'izay narariako izay. Eny fa na dia hoe someso iray aza. Tena ahoana loatra re ry henika zanako ô. Nafoinao tanteraka ve ity reninao e? Sa efa voky lainga avy any amin'ny kaloina ianao dia minia manakipy maso tsy te hahalala intsony? Eny e, tsy omeko tsiny ianao fa mbola hipoitra ny marina rehetra. Oay, ary may izany vary izany. Sady hijeren'i Tendry kely aloha fa sao efa taitra izy. Kay! Mila tsy ho tafatsangana aho marina. Aleo aloha hanara-drindrana fa soa hianjera eto ka. Tena vizaka zany ka. Tena tototry ny asa. Efa ho iray volana izay. Izany raha misy tany iainana fa tena repotra tanteraka. Na ny sakafo aza moa tena tsy vitako intsony ny mikarakara sy mahandro azy fa aleoko misakafo any amin'ny resto. Izany ranomasina izany moa dia efa tena ela no tsy hitako intsony nefa dia anarany no aty Toliary. Ary volana. Mba nanahoana izy izay ihany? Mahaotsa loatra ny tantarany ka. Gaga izy izay hoe aiza ary aho. Nefa tsy maintsy hitady fotoana hihaonana aminy aho na dia sahirana aza e. Sady adinoko koa moa no mba naka ny laharany. Toa malahelo anao aho izany ry volana. Dia inona re izany no mety ho antony e? Noho ny tantaram-piainanay sa... Hum. Aleo aho hiantso an'i Kaloina aloha dia atoro ka. Sao ho tezitra eo indray izy raha tsy tafa-antso azy aho. Dry. F'iza koa izany mandondona izany? Sa mety Ratojo angamba no tratra hariva tany dia hatory aty amiko toy ny fanaony indray e? Aleo aloha vohaina ka. Ah, fa toa volana fa ahoana? Eny ka, tsy noraharahianao intsony aho na dia efa nanome toky aza ianao fa vonona ny ho namako sy hanampy ahy. Tsy vanona ianao, tsy mena mivadika mihitsy. Aa, aza mitabataba be eo aloha volana fa mandrosoa aty an-trano a. Ary aza mitomany moa e. Volana, sahirana be tamin'ny asa akia izaho fa aza tsiny aho. Tsy nanadino anao izany aho. Ao, mipetraha. Ary. Fa ahoana no nahalalanao fa ato ny tranoko nefa ianao aza tsy mbola taty akory? Efa natoronao ahy ka, le indray hariva iny. Efa nomenao ahy ny repère dia nezahako notadiavina. Ianao anie mba namako akaiky ry Henika e! Ndry, toa mahaontsa ty izy ka. Dia efa natoroko azy izao ny lalana mankaty nefa toa tsy tsaroako akory aho nanoro azy an'izany. Aa, ok izay aloha volana, ok izay ilay ranomaso. Ary ianao ity izany tsy mba matahotra mihitsy mandeha irery aty amin'izao alina izao? Tsy mandry fahalemana ange ny tany ry volana e! Tsy hitako intsony izay sarangotana ry Henika a! Marary loatra ny foko fa tsy raharahianao aho. Nankininy eto an-tratrako ny lohany. Volana. Toa malahelo loatra anao aho ka. Sady toa misy hery manosika ahy hitia azy izany. Dia noho ny alaheloko azy fotsiny ve sa tena fitiavana e? Volana, vetivety aloha fa haka dite ho sotroinao aho a! Ety ianao raha tsy mangatsiaka ery. Aza manahy fa hanampy anao foana aho. Raha nanampy ahy foana ianao ry Henika tsy ohatran'izao ny fiainako a! Sady avelao amin'izao fa tsy misotro dite aho. Tsy azoko. Raha nanampy anao foana aho dia tsy ohatran'izao ny fiainanao. F'inona no tianao hatongavana ry Volana a! Volana a! Ndry toa natory sahady teto ambony seza teto an! Mba vetivety te hahazo tory koa izy izany an! Reraka loatra koa angamba. Hum, avelako eo izy izany e! Tsy hanaitra azy intsony aho. Aleo rakofana lamba mafana fotsiny. Eh, tia ianao ry volana. Lasa tia anao aho. Fa naninona tato koa ary ty? Shh, lety e. Za koa moa ty maraina mihitsy vao tafody. Soa ihany azy tendry kely fa mba natory koa. Raha taitra reto teto izany izy dia ahoana? Le ramatoa be ty toa mivalapatra torana eto ampovoan-trano eto. Shh. Eo ô. Ô ramatoa Sahondra! E! Fa marary ve nareo e? Lety e, ahoana koa ary izany? Aleo rangahy tonga dia tobasana amin'ity rano ity a! Aiza no tsy ho taitra eo io? Ay! Ay ka taitra ihany? Sa manao cinéma indray madama be? Merena teo dia lasa hividiano sakafo maraina fa noana e! Kaloina, marary aho anaka. Mifona aho fa tena tsy vitako intsony ny hivoaka any fa tsy mahazaka ny tenako. Maninona? Toa mianatra be famaliana? Hum? Sa inona ny andrasanao vao hitsangana teo ianao e? Mifona re anaka, aoka fa tena tsy tafatsangana eto. Inona ity? Mpiasako anie tena no ato e! Ka nahoana no miseho mamalivaly ahy? Kaloina, Inona? marary anie ahy e. Tsy raharahako. Ary mbola iny fandroany koa dia mbola manaova mafy loha ihany fa aza mitsangana. Henika, aiza ianao e? Oay letia e! Fa toa toa mivoaka rà ny vavany. Eny e! Neny a! Neny! Fa maninona kay ianao e? Oay, sady tena vao mainka mandeha be izy izany an! Loza ity marina. Aa, aleo aloha hiantso an'i Heninkaingana aho. Allo. F'inona ity miantso maraina be ity ry Kalona? Manapaka torimaso fotsiny. Eny ka! Loza fa marary Neny. Izany fo maraina no nahita azy nitsirara be teto amin'ny gorodona sady mivoaka rà ny vavany. Marary ny renintsika ry Eny ka! Ahoana ny atao? Fa loza inona ity lazainao ry Kalona a? Sao dia izao ianao aloha dia miantsoa dokotera. Malaky ianao ry Kalona. Ianao koa moa tsy tonga dia dokotera no nantsoinao fa za aty Toliary indray. Haingakaingana ianao. Ka. Ka taitra loatra re ah! Eny ary e, miantso anao eo ihany aho. Oay lety e, tena miha mandeha be le rà. Loza inona re ty e? Ah, aleo aloha mody hisolo akanjo mandry haingana dia mba ohatry ny hoe tato an-trano ihany. Dia aleo koa hiantso dokotera. Fa naninona koa ary ny an'izany e? Mihetsika indray angamba ilay aretiny tamin'iny. Oay! Volana! Ary aiza volana? Toa tsy etsy ambony seza etsy intsony. Fa. Volana! Volana ô! Fa nankaiza ary volana e? Nefa izy ve moa vahiny dia ho sahy hitety efitrano aty e? Oay! Ary efa tsy mihidy intsony kay ny varavarana mivoaka any an-tokotany an! Izany hoe efa lasa izany volana. Fa ahoana koa ary izany e? Tsy niandry ny fahatairako akory izy izany. Nefa anie ka vao amin'ny efatra sasany maraina izao e! Eny e, mety maika angamba izy. Henika, hay tonga ihany ianao. Indrisy ry Henika, lasa ilay renintsika. Neny. Mahereza lesy a. Mifona ry Neny fa tsy niraharaha anao a. Mivalo re ry Neny ô. Mifohaza moa ty ry Neny a. Mifohaza fa tsy hamela anao irery intsony aho. Haiko ange ry Neny fa tsy manana ankoatra ahy tokoa ianao e. Nefa dia mbola izao ihany no nanaovako anao. Mifona re ary Neny a. Tsaroako ilay ianao mba nianjera tany an-dalana ka nentin'ny olona teny amin'ny hopitaly. Tsy mba nahalala ny niantso anao akory aho na nanontany an'izay fahasalamanao tao aorianan'izay fa Tsaroako tsara iny. Mifona ry neny ah. Moa ve nahita masoandro aho raha tsy ianao? Ianao sady raiko no reniko nefa indrisy fa tsy niraharahanao akory aho ry neny ah. Ah, ok izay reniko ah. Vita ny adidiny tamintsika. Andry am-piadanana anie izy. Zao ry Kalona. Avia ianao aty. Aty ianao aty e! Mpamosavy no sady be tsara velatsihy ianao. Ay, fa f'ino ty ataonao ry Henika? Maninona no rohitinao amin'ny akanjoko aty ambadika aty e? Fa ho alaiko baraka eo imason'ireo olona be dia be ireo ny tianao an? Tsy misy azoko anie izay lazainao ry Henika e! Aza mody fanina ianao ry Kalona. Tsy vanona. Ianao no namono an-dreniko. Ah! Fa f'enao ve adala e? Sa ahoana no namono an-dreninao? Eny ka, dia sahanao ny nikasi-tanana ahy. Raha ny hatezerako aminao aza no ampariko ry Kalona dia maty manaraka an'i Neny ny mahatsara anao a! Andray! Saingy tsy mitovy tsika. Tsy mpamono olona tahaka anao aho. Avy niresaka tamin'ny polisy mpiray vodirindrina tao ivelany tao vao niditra taty. Voaporofo fa efa hatry ny ela no nanaovanao an-dreniko fampijaliana sy fanandevozana maro isan-karazany tato. Nanaiky hijoro vavolombelona ny mpiara-monina ary nahita fa ianao dia mpijangajanga sy tsy mody an-trano ka ny reniko no nasianao manao an'izao rehetra rehetra izao. Ary voalaza ihany koa fa ianao no namelaka azy tamin'ny maraina raha izy efa nitsitra teo amin'ny tany iny ka nitarika ny fahafatesany. Tsy vanona ianao ry Kalona a! Hay fa handalitra natao tamiko daholo ireny lazainao ireny mba tsy hitiavako an-dreniko. Izao aho tsy mba niala nenina taminy akory. Fa tsy vanona ianao. Eny ka, mifona aho moa e. Ka ianao kosa anie indraindray tsy miraharaha mihitsy dia. Mangina ianao ry Kalona a. Zao dia zao ianao dia manaraka an'ireo polisy ireo manefa ny sazinao mandra-pahafatinao. Tsy ilaiko akory ianao manatrika ny fandevenana an-dreniko. Ah! Eny ka. Aza manao an'izany moa e. Mivalo re a. Dia sahanao ve ny hanagadra ahy e? Dia ahoana tendry kely zanatsika ry Henika a? Raha vitanao ny mamerina ny ain-dreniko nalatsakao dia mamela anao aho ry Kaloina a! Ary raha ny momba an'i Tendry indray a, vitako ny zanako. Raha nampoiziko toy izao ry Kaloina a, dia tsy nanary an'i Voary olon-tiako taloha noho ny aminao mihitsy aho. Raha izy ny vadiko tsy ohatran'izao mihitsy ny fiainako. Aoka re ry Henika a! Tiako anie ianao e! Mbay ianao e! Vita soamantsara iny ny fandevenana an'ilay reniko mahantra. Ho voaheloka hisazy mandra-pahafatiny kosa ny mpamono olona, kaloina. Sady tsy vitan'ny namono an-dreniko ianao fa mbola nanitsakitsaka ny tokantranontsika ihany koa. Huh, tsy vanona loatra. Menarana! Taranak'Eva! Eny e, misy hadalako ihany aloha e! Reny voary e! Naharitra niaraka tamiko teny nandritry ny firy taona. Dia izay olona vao niaraka tamiko vao telo volana indray no nalaiko vady. Azon'ody koa ngamba aho. Angoron'entana io dia hanainga rahampitso ho any Toliara izay mianaka. Soa fa efa nanaiky ny hipetrahako ato aloha ry Ingahy Razily mandra-pahavitan'ny asako any Toliara. Ny ampy-tendry kely izao no olako. Tsy maintsy hitady olona afaka hitaiza azy aho satria iza moa no hikarakara azy any? Ary maninona tokoa moa raha hivolana? Aleo rangahy izy no resahana. Sady mety ho tiany ery Tendry kely satria efa namoy zanaka izy. Mahatsapa tsara ny hamamian'izany hoe zanaka izany. Raha manaiky azy izy dia ho ataoko solon-dreninao mihitsy ry Tendry kely a! Izany moa zanak'i Dada ô! Tsy tia an'iny neny mpamono olona iny intsony isika. Ary eto aloha mipetraka fa andao maneta antsika Dada. Tena maizina tsika vao tonga aty ry Tendry. Tena reraka mihitsy angamba ialahy izao. Ao fa manano dadarano avy eo dia mahandro hanalana an'izany havizanana izany. Izany ah! Efa itsy akaiky itsy ny tranontsika e. Henika, manahoana ianao? Mamangy ny fahoriana lesy ah. Ah, fa toa volana. Fa manao inona eto an-tokotany eto ianao? Ary ahoana koa no nahalalanao fa maty ny reniko? Ny andron'ny fahatongavanao teto aho ka. Raha nahalalako ny fahorianao indray, nanodidina teto no nahalalako an'izany. Nanodidina teto? Hmm. Zaza ange tsy nilaza na tamin'iza na tamin'iza an'izany ry volana e. Ah, ka voay aloha ny trano ry Enka. Sady tsy reraka ve ianao amin'ireto entam-be ireto e? Oay tokoa. Azafady ry volana fa mba tazomy kely ity zaza ity a. Adinoko anao tokoa fa izy no tendry kely zanako ry volana. Ho tantaraiko anao ny nahafatesan'ny reniko sy ny momba ny fiainako avy eo e. Ah, raha mety ry Enka dia omeo any lakile dia ovaiko ny trano a. Eny indray ary e, andraso. Reto. Ary aleo entiko ny entana fa ny zaza no entinao. Toa hamono ny alaheloko an-janako mantsy ny fahitana an'ity zanakao ity ry Henika. Volana, mipetraha aloha ianao e. Ah, ataovy eto ireny entana ireny. Vetivety fa hanao rano mafana ho an'i Tendry dia miverina eto an. Mba jerijereo eo izy aloha an. Ah, ah, anka. Tena aleo ataoko ny ranony sy ny sakafonareo fa aleo ianao ihany no miandry azy eo. Sady mbola tsy zatra koa izy ka sao hitomany eo. Tsy mampanina anao akory ny manao an'izany e? Inona moa no tokony olana amin'izany ry Henika? Fa angaha moa tsy efa ndraisina ho namana akaiky indray aho? Eny ary moa e! Dia rehefa vitanao ny any dia miverena eto fa misy resaka ho ataoko aminao ry Volana. Tsy ho ela akory ka! Ndry. Mahatsapako sambatsambatra sahady aho ry Volana raha ianao no vadiko a! Enga anie ka mba tsy handà ny fikasako izy. Iny indray no antsoinao Neny ry Tendry a! Enga anie mba hanaiky izy. Dia izany ny zava-nitranga ry Volana a! Maty ny reniko. Maty novonoim-badiko ihany. Mampalahelo ianao ry Ainka. Nefa manome tsiny tanteraka anao ihany koa aho. Avy taminao daholo anie izany no fototry ny olana rehetra rehetra e! Raha tsy maimaika hanambady an'i Kalo iny ianao tsy nisy an'izany rehetra rehetra izany. Ee, aza latsaina intsony ary Volana a! Efa rano niraraka tsy azo raofina izany fa ny manarina sisa no azo atao. Ko nga moa misy azo arenina intsony izany e! Tsy ampiverina amin'ny maty anie izany e! Izao Volana a! Rehefa nandinika aho dia izao e! Asa na hiaty aminao ity na tsia. Ny inona ry Henika? Mila anao aho ry Volana a! Tsy maintsy hiasa aho manomboka amin'io herinandro io satria tapitra ny congé-ako. Fantatrao anefa fa tsy azoko ariana n'aiza n'aiza ny zanako. Ko raha mety re ianao dia mba. Ho mpitaiza ny zanakao ve? Henoy aloha za a! Tsy hoe sanatria hanao anao ho mpiasa aho fa namako ianao ary efa natokisako hatramin'izay. Samy mifampizara olana isika, mifampatoky, ko nahoana moa raha mifanohana isika ry volana? Hifanohana? Amin'ny lafiny inona no tianao hatongavana? Amin'ny lafiny rehetra ry volana. Volana, tia anao aho. Tsy tiako ho irery sy hijaly foana ianao, za rahateo mila anao, mila anao izay mianaka ry Volana. Izany hoe ataonao filan-draha tsy mahita fotsiny aho izany ry Henika? Azafady kosa, tsy za velively mihitsy izany. Tsy hoe raha voadona tamin'ny fiainana aza aho dia izay olona milaza ho tia ahy rehetra izao dia ho ekeko daholo. Volana, maninona kosa no dia mandray an-tendrony ohatran'izany ianao e? Tsy manao anao filan-dratsy mahitsy izany re aho. Volana, tena tia anao aho ary aza mitomany moa e. Satria nikatroka aloha na dia tia ahy ianao? Satria tsy manana reny intsony ny zanakao dia izaho no ataonao solony? Volana. Inona ihany e? Aza alefa lavitra be tahaka an'izany hoa ny sainao o! Tsy afeniko anao fa vao nifandray kely tsika dia efa nanomboka tia anao aho. Saingy mbola nanambady aho dia tsy afaka nilaza an'izany taminao. Ankehitriny kosa. Hitanao izany fa ataonao safidy faharoa foana ry Henika? Tsy tia ahy izany ianao. Mandainga ianao raha milaza fa tia ahy marina. Volana. Eny e! Tsy maninona ary e! Raha mbola tsy afaka mamaly ahy ianao izao e! Miandry anao foana anefa aho. Aza manahy fa mbola ho fantatrao ihany ny antony ry Henika. Fa ny amin'ny fitaizana ny zanakao aloha mandra-paha dia tsy maninona fa ho ataoko e! Zazakely tsy manan-tsiny mantsy izy. Eny ary Volana, dia misaotra indrindra anao aho. Aza adino fa miandry anao foana aho. Dia izao ve sisa ny niafarako e? Mandray valin'asa aty am-ponja. Manefa sazy satria mpamono olona. Namoy vady, namoy zanaka ary indrindra fa ny ray aman-dreniko. Neny aza moa dia tampaka lalan-drà noho ny zavatra nataoko. Indrisy mantsy. Zavatra kely tsy ampy sainana akory no nahatonga an'izao. Dia tena vitako ny nandatsaka aina ny rafozako. Fa olona inona loatra aty e? Sady mpanitsakitsa-bady. Very aho. Potika ny fiainako e! Aty ve no anaparako ny fiainako rehetra sisa e? Tsia! Tsia! Sao dia mba tsy rariny izao e! Tena vizana akia izany a. Ary aiza Tendry? Efa matory izy ka. Efa amin'ny sivy sasany alina ange izao ry Henika e. Hay tokoa moa. Sady mahay mampatory zaza rahateo ny reniny. Izany moa ry volana ô! Ny reniny nga moa tsy any am-ponja? Hay, ianao ty koa ka ianao ange izany e! Petra aloha ianao e! Reto ny sakafonao dia mazotoa. Sady misy zavatra tiako mba resahana aminao koa. Tonga angamba ny fotoana hamaliako ny resakao amin'izay ry Henika a! Angamba efa ela ihany izay ireo tokom-bola nanery antsika mipetraka tato izay. Aa, izany ve ry Volana? Ka ento ara ny resakao e! Mino kosa aho fa tsy handratra ahy ny valin-teninao a! Averiko ihany ry Volana fa tena tiako ianao. Ary raha ianao aza ny hitako talohan'ny nahalalako an'i Kalona dia ianao no nalaiko vady fa tsy izy. Mpandainga ianao ry Henika a! Tsy marina izany! Raha tia ahy ianao tsy ohatran'izao mihitsy ny fiainako! Mpandainga ianao! Aa, tsy azoko. Henoy tsara ahy e! Ianao, ianao dia ianao no poizina voalohany indrindra tamin'ny fiainako ry Henika. Ianao no namotika ohatran'izao. Raha tsy nisy ianao aho, tsy ohatran'izao mihitsiny aho. Tsy vanona, tsy vanona ianao. Fa, fa adala ve ianao ry Volana? Fa maninona ianao e? Za naninona anao? Aa, ty aloha misy rano sotroy e, dia mitonia tsara. Tsy mila izay ranonao aho, mpanimba fiainan'olona ianao ry Henika. Sokafy tsara ny lava-tsofinao a, f'ianao, ianao dia ianao ry Henika ny rain-janako tany Antananarivo a. Maninona tsara? Izany ny marina e. F'ianao ve lasa adala ry Volana? Tsy azo sandosandoham-poana tahaka an'izany ange ry Volana e! Ianao no tsy nahatandry tena tany ka za no lazainao fa rain-janakao? Akombona ny vavanao a! Fa iza moa ianao ry Volana no manan-jo hikasi-tanana ahy? Maninona raha tsorina fotsiny rehefa tsy tia ahy ianao fa tsy mamorona an'izao atsanga tsy aman'orana rehetra izao e! Izao no izy ry Henika a! Inona? Voary manaraka fa tsy volana volana anao izany! Tovovavy nianatra teny Ankatso ny fitahanao aho. Ilay natakalonao akanga tsara soratra, natakalonao ankalakaloina. Voary? Voary ahy e! Voary? Hum, tsy marina izany ry Volana a! Mandainga ianao sady mpisoloky. Volana ianao fa tsy voary izany. Izany no izy e! Ny fitahanao aho, tsy navelan'ny kaloina anao hifandray taminao intsony koa. Indrisy anefa fa efa nitoe-jaza aho, araka ireny efa notantaraiko anao ireny. Ianao ny fiainako ry Henika, tapaka ny fianarako, tsy sahy nifanatri-tava tamin-dray aman-dreniko intsony aho. Ianao, ianao ny antony ry Henika. Volana, aza mandainga amiko ry ianao e! Izany no marina e! Sady aza misandoka ho voary izany fa tsy very tadidy aho akory ka tsy hahatadidy ny endriny. Izany no andrasanao? Andraso ary. Zao! Zao no tianao? An? Fa, fa, fa toa ivoary. Fa ahoana no nampiova ny endrika ho lasa endriky voary teo ry volana an? Matahotra aho ka. Fa iza loatra ianao e? An? Fa iza ianao? Zao no izy ry Henika, voary aho. Hitanao tsara angamba io endriko io? Eny e, za tokoa ilay voary mahantra ny fitanao. Niaritra taminao nandritry ny enin-taona fa nafoinao tao anatin'ny indray andro monja. Izay no ilazako aminao foana fa tsy tia ahy izany ianao ry Henika. Raha tia ahy mantsy ianao, tsy nanary ahy izany mihitsy. Saingy efa izay moa no anjara zioga nampitondrainao ahy ka inona intsony ny azoko atao eo? Voary ah! Oka re mifona aho. Nentin'ny hadalako loatra aho. Tara loatra ny fahatongavan-tsainao ry Henika. Ho tantaraiko anao indray ny fiainako taorian'ny nahafatesan'ny olon-tiako sy ny zanako. Herinandro taorian'ny nahafatesan'izy mianaka dia tsy zakako intsony ny ziogako. Nangidy loatra ny tangenana tohoka ao ny vavako. Zakako ry Henika, tsy mba nanana an'iza hitarainana sy hampahery intsony aho. Fantatro loatra tamin'izay fa ny maty mihitsy no mahatsara ahy. Hum? Maninona tsara ry voary? Izany e! Safidy hanaraka azy mianaka. Hitanao io ranomasina fandehanako isan-kariva io? Namono tena tao aho, ary natopan'ny onja teny amin'ny tora-pasika ny vatako rehefa ela ny ela. Nalevin'ny fokonolona any amin'ny fasam-bahiny aho rehefa nitady ny havako izy ireo fa tsy nahita. Inona tsara ry voary izany zavatra lazainao izany e? Aza miteniteny foana re fa matahotra aho. Aza matahotra izany e! Eny ry Henika, fantatro no fanontaniana mibosesika ao an-tsainao amin'izao ora izao. Nahoana aho no miseho eto nefa milaza fa efa maty? Izay ny ao an-tsainao? Eny ry Henika, avelo aho, avelo tonga hanefa ny valifatiko aminao. Ah, mifona ry voary ah. Mandehana re ianao mandeha fa matahotra anao aho. Mandehana. Tsy hiala aho e. Mafy loatra ny zioga nampitondrainao ahy. Anjarako indray izao, samy mijinja an'izay nafafiny ny tsirairay e. Ah, ry voary ah. Aza manantona ahy ianao fa matahotra aho. Mivalo re. Mitsangana ianao ao fa tsy mila anao mandohalika ao aho e. Ary avia, raiso ny tanako dia aleo mba hampifoinao eto toy ny fanaontsika taloha indray aho. Ah, ry voary ah! Tsy mahavita an'izany aho! Samy hafa re ny tontolo misy antsika fa mandehana ianao mandeha e! Mifona re aho ry voary ah! Ay, aza raisinao ny tanako e! Nirahako nipetraka taminao tato hatrizay aza efa nanenenako noho ny tsy fahafantarako. Mbola be vava ihany! Izao an, safidy roa no omeko anao. Tsy maintsy ataonao ny iray ka henoy tsara an. Rehefa vitanao ny iray amin'ireo safidy ampanaoviko anao ireo an, dia aza manahy fa tsy hampijalina ny elingelina anao intsony Voary. Lazao re ry Voary fa ataoko izay rehetra lazainao ahy an! Sady mialà ianao teo ampofoko teo fa matahotra aho ka. Ie ty ianao raha tsy manala be sady toa misy fofom-paty be tampoka teo. Voary a! Lazao izay lazainao dia mandeha any ianao, mandeha any amin'ny tontolo misy anao any fa. Izao no izy reniko a! Mandehana atero any amin'ny ray aman-dreniko any Sambaina ny nofo mangatsiakako. Maninona tsara ry Voary? Mangina ianao e! Izaho izao no miteny fa tsy ianao. Hazavao tsara amin'ireo ray aman-dreniko ny marina rehetrarehetra hatramin'ny vao nanombohantsika niaraka. Lazao azy fa ianao no fototry ny olako rehetra. Izany hoe hitony tena toy ny lolo fotsy aho izany aminao ry Voary? Tsy mety aminao izay zavatra izay e! Mba soloy zavatra hafa re ry Voary a! Tena higadra ange aho raha izany no misy e! Tsy hanaiky velively ny fianakavianao sy ny ray aman-dreninao. Izany hoe manala tena tsara mihitsy izany Andriamatoa kely Henika. Izao ary, entiko hanaraka ahy tendrikely zanakao. Maninona tsara ry Voary e? Izany no izy. Entinao hanaraka anao ho aiza ny zanako? Izany dia tsy azo! Hanaraka ahy any amin'ny mandrakizay. Sady mba ho naman'ny zanatsika ihany koa. Voary a! F'inona loatra ity fahoriana ampitondrainao ahy ity e? Soa mba tsy rariny kosa re e! Ataoko ahoana ny hamoy an-janako e? Fa ny fahoriana nampitondrainao ahy rariny e! Ry izany ry Henika a! Maika hamonjy ny vady aman-janako aho. Inona ny safidinao amindray amin'izay zavatra nampisafidianiko anao izay? Voary a! Inona? Tsy maninona ary fa aleo fa ateriko any amin'ny misy anareo ny vatana mangatsiaka anao e! Ataoko ahoana moa ry voary ny hamonjy zanako lahy tokana kely io a? Ao fa vonona hiatrika an'izay hitranga any aho nefa raha sanatria hanagadra ahy ry zareo dia ho aiza ny zanako ry voary a? Tsy olako izany fa anao ry Henika. Izay ifanarahanareo any. Dia tsy namelany ny havelon'ny voary moa aho raha tsy nanatitra ny nofony tany Sambainako. Saika tsy nety nino izay rehetra nambarany ny ray aman-dreniny. Efa namoy azy izahay hoy izy ireo. Tsy nanantena ny hahita azy intsony. Hay maty ny zanakay. Nandrotsika ny foko loatra ny nahita an'ireo ray aman-dreniny efa fotsy volo niankohoka teo amin'ny fatin'ny zanany. Saika nanameloka ahy ihany ireo havany sasany saingy hoe safidin'ny voary ny namono tena ka tsy heloko loatra izany. Eny fa na dia avy tamiko aza ny fototry ny olana rehetra, olona roa no maty noho ny avy amiko. Tsy iza fa i Neny dia voary. Voary. Raha mba nisaina kely fotsiny aho ka ianao no nalaiko vady dia tsy tahaka izao ny fiainako. Lamina tsara ny tokantranontsika. Tsy mbola maty koa Neny tahaka an'izay. Eh, mino aho voary fa tsy hampitahotra sy hampijaly ahy intsony ianao ah. Efa tanterako ny hafatrao rehetra. Aza manahy fa ahy hamindra manomboka eto. Ary ho fanajako sy fanenenako tamin'ny ratsy nataoko anao dia tsy hitia olon-kafa intsony aho mandrakizay. Tsy hanambady aho fa atokako ho an'i Tendry kely ny androko sisa iainako. Hikolo sy hanabe azy aho ary hampianatra azy amin'ny lalana tsara tokony hizorany. Mba tsy ho tahaka ahy na tahaka ny reniny ny toetra ananany fa mba hanana toetra mendrika. Ny anjara zioga. Tantara mitohy nosoratan'i Ravaka Hatsaniony. Novelomin'i Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Tolotry ny Avo. Ravaka Hatsaniony. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, tapa-porohana.